Madagasikara nosy manana ny lazany amin'ny kolotsainy amin'ireo foko 12 ao aminy sy ireo karazana tontolon-javaboary amin'ny endriny samihafa. Fa ao ambadika io hatsarana maro samihafa io dia misy zava-miafina izay tsy mbola fantatsika tsara. Tamin'ny fotoanan'ny fanjanahantany dia novoizina ny hoe zarazarao anjakana. Izany anefa dia pozina nandrava mandraka ankehitriny na dia efa 10 taona ny aza no nampiarina. Io toe-tsaina io dia novolena moramora, tsy natao ho tsikaritry ny be sy ny maro fa amin'ny fijery mivilana, amin'ny bitsibitsika, amin'ny fomba tsy eritreretina mihitsy. Ankehitriny mbola maheno isika hoe ny merina dia fetsy ratsy, ny betsileo be resaka nefa tia misotro toaka be, ny sakalava tia manambony tena loatra, ny antandroy mafy fo toy ny taniny, ny sianaka mafy losy fetsifetsy. Efa naheno izany daholo isika ary indraindray aza toa lasa niketsika ho azy izany. Saingy izany fitsarana ivelany izany dia tsy marina fa ratrapo mbola ao anaty nolovaina nandritrana vanim-potoana izay nampirisihana ny tsirairay tsy hifampatoky toy izay hifanampy sy hifankahazo. Fotoana nefa izao ny anehoana ny mifanohatra amin'izany mba anekena sy anasitranana ny takaitra nateraka izany amin'ny fo feno fahatsiarovan-tena ary koa afaka ny aneo hoe eny nisy ny fisaratsarana, nisy ny fijery ivelany ka nahatonga fifankahalana. Kanefa mila tadidiana fa tsy izany no mamaritra ny mahizy atsika, satria ao ambadika izany fomba fisainana izany dia misy ny fahamarinana izay tena lehibe sy maneho toe-po feno fahajorana. Izany hoe ny merina dia manan-tsaina ary manana fahaizana mandamina ihany koa. Ny betsileo dia ny teny velona, ny fety sy ny hatsaran'ny fombafomba amam-panahy. Ny sakalava dia ny fanomezam-boninahitra sy ny fampitana ny ason'ireo razambe. Ny vezo dia ny fitopatopan'ny onja sy ny fahalalana lalina ny ranomasina ary ny sianaka dia ny faharetana, ny fahaizana mamakafaka, ny fahaizana manao zavatra amin'ny antsipiriany. Tsy midika akory izany hoe andany fisian'ireo fahasamiafany ireo fa kosa anaiky izany tsy misy tahotra, tsy misy fankahalana, tsy misy fiandaniana ary tsy handray an'io fahasamiafana io tokony ny olana, tokony ovahana fa kosa fifanekena miaraka anorina firenena anaty fihavanana, firenena tsy hainoana intsony hoe zareo na isika fa kosa isika rehetra miaraka. Tsy foko iray fa firenena iray mitambatra sy miray iny. Madagasikara tsy hoe manana foko 12 fotsiny fa manana feo 12, fahendrena 12 ary fanahy iray ihany.